Aleoko tazomina ho ahy samirery malala ny fitiavako anao sao tsy anjara fa raha volaniko anao dia mba menatra sao tsy famaly. Te hahalala zavatra bebe kokoa ve ianao momba ny artista malagasy? Te hahafantatra hoe taiza ry zareo, nanao inona ry zareo, inona ny zavatra mety hivoaka farany taorianan'ilay hira ohatr'izao dia mety inona ny ao aorianan'izay kanefa ianao ohatra mety tsy mahara-baovao. Ity misy an'ity boky vaovao ity a, Music Hall. Tena anisan'ny boky tena hoe za manokana aloha zany tena tiako ity zavatra ity a. Raha mpankafy tsotra fa tsy mandray ny tenako ho mpanakanto aloha dia tena intéressé be amin'ity aho, miala tsiny amin'ilay teny vahiny, satria tena ahafahako mahita hoe aiza ho aiza, inona ny zava-baovao momba ny artiste anankiray. Tena misaotra ny mpamorona anazy aloha fa tena manampy be mihitsy ity ho an'ny mpanakanto amin'izao an, satria be dia be ny hitako mety ho entin'ity zavatra ity. Manana hery ity, kalitaony aloha tena tsara, ny bikany tena tsara e! Vaovao eto Madagasikara Music Hall Magazine, manasa anao hijery azy. Manerana an'i Madagasikara mihitsy izy ity, misy Antananarivo hatrany amin'ny faritany, izany hoe atsy ho atsy izy izany, vao manomboka izy moa izao fa atsy ho atsy izy izany dia mety. Irina ho lasa lavitra dia izay artiste rehetra rehetra mety hoe afaka efa nilaza ny heviny daholo fa za manokana moa zany ny eto ampamaranana eto dia hilaza ampahibemaso fa miray ity magazine ity Rakirotsy peace. Sendra mandalo Zay ny mahatonga anah hikalokalo Kaleko ny anaranao no vetsoina Rehefa sendra mba mahatsiaro Rehefa sendra mba mahatsiaro Rehefa sendra mba mahatsiaro.